Androany izao ny filohan'ny tetezamita Andry Rajoelina no nanatrika ny fotoan'ny fampielezan-kevitry ny kandida Hery Rajaonarimampianina. Notsindrian'ny filohan'ny antoko Avi izay manohana ity kandida ity ihany koa tamin'ny vahoakan'Antsiranana ny fifampitokisana misy eo amin'ny filoha Rajoelina sy ny kandida Hery Rajaonarimampianina. Manana fitokisana Andriamatoa Andry Rajoelina tanteraka Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina, izany ilazana hoe fidio Hery Rajaonarimampianina. Rehefa mifidy azy nareo a, dia ohatran'ny mifidy ihany Andriamatoa Andry Nirina Rajoelina. Nisaotra ny filohan'ny tetezamita ihany koa teto ny kandida Hery Rajaonarimampianina ary nampahafantatra ny vahoakan'Antsiranana ny asa fampandrosoana izay niarahan'izy ireo nanao. Zany hafalianareo zany matoa misy dia satria misy ny fitiavanareo manokana koa ny Président Andry Rajoelina. Tsy isaorako manokana amin'ity takariva ity. Teto no nitrananay voalohany ny hopitaly manara-penitra. Tiany homarihana fa teto aminareo teto Antsiranana no hanombohana izany ka dia zava-dehibe izany izay isaorantsika azy amin'ny anaranareo rehetra no isaorako azy tompokolahy sy tompokovavy ô. Efa ao ihany koa ny kianja manara-penitra. Efa ho vita izany. Ho anareo tanora, ho anareo mponina rehetra rehetra eo, hotokanana tsy ho ela izany rehefa izany Filohan'ny Repoblika dia hanasa anao Andriamatoa Prezida amin'ny voalohan'ny taona hiaraka hitokana izany isika mbola mety ho izao no fety ataontsika amin'izany tompoko. Nantitraterin'ity kandida laharana fahatelo ity ihany koa teto ny programan'asany entina hampandrosoana ny faritra Diana. Nasiany resaka ihany koa ny orinasa Secren, ny sehatry ny toekarena sy ny fanomezana asa ho an'ny tanora. Tsy maintsy averina haingana dia haingana ny fandriampahalemana. Izany no ahazoantsika mamokatra. Tsy maintsy averina haingana dia haingana ny seha-pamokarana maro samihafa, anisan'izany ny Secren. Ho averina ny fanamboarana ny bassin Andrajombo amin'ny telo volana voalohany izay tonga eo amin'ny fitondram-panjakana tompokolahy sy tompokovavy. Hisy ny fanaovana ilay fampianarana asa ho anareo tanora. Efa vonona ny fotodrafitrasa ho amin'izany. Mahazo matoky ianao tanora fa dia hanomboka hihetsiketsika na hianatra na hiasa ianao amin'ny voalohan'ny taona mbola eo tompokolahy sy tompokovavy. Mahazo manantena an'izany ianao. Tsy manana compagnie fitaterana ny sambo intsony ny Malagasy efa 20 taonany. Ho averintsika izany ary ho maro aminareo no antsoina ho tantsambo amin'izany tompokolahy sy tompokovavy. Ianareo rehetra ireo, na tanora, na ankizy, na vehivavy, na mpamokatra, manana anjara amin'izany asa fampandrosoana izany, marina sa tsy marina izany tompokolahy sy tompokovavy? Nisy ny valan-dresaka ho an'ny mpanao gazety izay nataon'ny kandida Hery Rajaonarimampianina taorian'ny fihaonany tamin'ny vahoakan'Antsiranana ka noresahany ny sehatry ny fizahantany izay tafiditra rahateo ao anatin'ny programan'asany. Hamboarina ihany koa hoy izy ny bassin Radobo mba hahafahan'ny orinasa Secren eto Antsiranana miasa tsara.